Aiza? Elaela izy zany a! Tena ela marina tsy nihaonana a! Hany ka be da be nareo zay mifanena aminah miteny daholo hoe lasa bota lesy elah zany le! De tsy mba menatra ve lesy elah amizao vatan'lah zao le ty e! Zao ny fiainako isan'andro, voateniteny sy latsalatsain'ny olona foana hoe bota loatra, tsy mahalala menatra, eny e! Diso aho, diso aho satria bota loatra hoatsan'ny kisoa, tsy mba tsara forme, henatra ho an'ny tany ama-monina. Tssss. De maninona tsy le alika e tssss. Eo aloha, le hoatsana bota kely, le hoatsana bota kely. Tena mbola maro ny olona mieritreritra hoe rehefa ngeza zany ianao dia tsy maintsy hoe olona kamo lahy, tsy mahalahy, mahay mampime, dia tendakanina. Tena mampitehiteny mihitsy hoe nde nem nareo rangah no hanina fa tsy nenay no asiana sira. Nareo le mpieritreritra an'ireny aloha raha vao torako an'ity eh! Fa zany eo ihany. Fa ny tena tsy zakako koa dia ity akamoromorona anarana ty. Ary mbo arahana kifanavakavahana koa aza na dia efa samy matavy zao. Satria raha olona mba manamanaka atao elah dia hozy zalah hoe. Marina zany deba. Boss be nay le like e. Manaja rangahy. Fa raha vao elah zay ny olona tsy anino tsy aninona dia tsy maintsy ohatr'izao foana ny fiantsoan'ny zalah anao. Bota! Bouboule le like e. De ahoana davoada? Fa la mbo misy koa ty raha mandaginy de le maheno anle olona sasany miteny reny hoe za lesa efa mba miezaka mihinana ihany fa tsy mety mahazo aina otran'ny lisany mitsy le. Oui, satria moa zany ny eto amintsika de ny ngeza na ny matavy de egal mahazo aina. Tsisy hoe voan'ny diabeta anie ty olona ty e, fa de hoe mahazo aina foana e. Ka ty ara misy astuce kely raha te ho ngeza malaky enao. Voalohany, mila mikaly foana, surtout amin'ny alina, iny no tena tsara. De faharoa, mila matory foana. De tsy mila miandry amin'ny alina zany fa le enao vao mifoha iny mihitsy no miverina matory. De zay fotsiny. Rehefa manomboka matavy koa zany elah de tsy maintsy manam-pahavalo betsaka e! Ary tena fahavalo faran'izay ngeza. Kôzy ve? Eka! Aiza? Oui! Ohatra hoe ny dian-tongotra, ny lalana tery, ny composé misy lasary, ny prof DPS. Faly hampijaly fotsiny. Nefa lery tsy manao mihitsy fa mikomikomandy fotsiny ny asany. Haingankaingana lesy e! Toraka arné elah rehefa marary fa tsy sempotra sempotra. De ny pataloha slim. Iza rangahy ny olona mba namorona an'iny zavatra iny? Satria tena combat be mihoatra ny catch ny fampidirana an'iny. Dia ny tena farany a, ny seza plastique. Matetika mihitsy moa mahazo anay iny rehefa hiditra gargote ireny. Efa tsy hain'lah intsony hoe fipetrahana ve ity zavatra ity sa piège. Fa resaka resaka fa tena tsy mora aloha zalah le matavy ka. Raha vao be be olona eny amin'ny piscine tsy mahasahy milomano mihitsy elah. Raha sipa moa le izy dia mba manana excuse valable ihany hoe za règle. Fa raha elah? Fa nga ty elah tsy hilomano? Aa fa maninona? Ka sao dia lena io? Mbola tsy naheno sipa mihitsy elah ka niteny hoe. Nenah aloha bandy matavy ihany no tiako. Din! Inona koa zao beurk hum ah! Zao ah! Il est beau ah! Dia misy fotoana koa rehefa maka sary miaraka amin'olona elah dia tsy maintsy sempotra foana. Tsy ho tsapanareo mahia mihitsy aloha le izy e! Henjana be anie io mitazona respiration io amizay mba tsy ho hita le kibo e! Na koa le manao ohatr'izao. Aiza e? Ty rangaha mba alaivo sary kely fa juste ataovy tapany ambony fotsiny. Dia reto koa misy karazana zavatra tsy ho tsapan'olona hafa mihitsy ankoatra ny olona matavy ihany. Ohatra, mila testena tsara le seza alohan'ny hipetrahana. Surtout seza plastique. Mijaly foana ialahy rehefa mamatotra tady kiraro. Misy karazan-javatra hafa koa zany dia eritreretinareo mahia hoe normal be ho antsika olombelona. Nefa le izy normal aminareo fa mission impossible ho anay. Ankoatran'izay dia fahazarana ho anay koa le mampidina akanjo isaky ny iray minitra iny sao dia hita mantsy le kibo na le boatin-drakitra avy ato afara. Eny e, fa na dia eo anie izany zavatra rehetra izany mba misy avantage ihany le ngeza. Aiza? Eka! Ohatra hoe. Ohatra hoe tsy mora ho zakan'ny rivotra mihitsy elah. Tsy ohatran'ny sasany le taolan-katsaka reny. Mampatahotahotra amin'izao andro cyclone izao. Tsy misy mahasahy mipetraka mihitsy ny eo akaikin'lah rehefa ao anaty bus. Elah zany rehefa mianjera elah tsy marary izany mihitsy e. Efa misy éponge naturelle mitapy. Tsy haheno mangatsiaka zany mihitsy koa enao fa ty no tena important, ny kibon'lah zany mety atao fitoerana zavatra bedabe, ohatra hoe telecommande, vera, tanana, karazana zavatra rehetra zao e! Ary raha tsisy anay ngeza moa zany iza no mba hamelona ny vady aman-janak'ireny mpivarotra composé ireny an? Iza? Bref, any ihany moa zany no tena betraka tao amin'iny vidéo iny fa aza mba menatra zany mihitsy amin'ny vatanao e! Na misy aza ny miteny hoe nareo bota anie bonbon joke e! Tsy maninona e! Fa andramo ka zahao! Fa na dia zany koa aza aloha dia efa iaraha-mahalala fa raha vao tafahoatra loatra kosa le tavy dia tena tsy mety amin'ny resaka fahasalamana sy ny tariny fa tsara ihany raha mba manao sport. Dia. De somary miomakomana koa nareo fa somary ho betsabetsaka ny vidéo-ntsika ato ato. Surtout koa moa efa mba nidina zao ny méga ao amin'ny Yas, satria misy an'le offre vaovao anniversaire Yas iny, Yellow One, 1000 ariary de efa azahoanao 1 giga mandritra ny 1 andro. Ny 500 méga azonao ampiasaina amin'ny ora rehetra ahafahanareo mijery vidéo, de ny 500 méga ambiny afaka ampiasaina manomboka amin'ny 11 alina jusqu'à amin'ny 5 maraina. Koa tsindrio ary ny #322*64# na midira ao amin'ny super app Yas et moi raha toa te hisitraka an'le Yellow One 1 giga ianao. De zay ry zareo, ahafahany manaraka indray. Ciao.